bijouterie Santia, mi vite vous la mène, Manuel Chano, mi logique. Mitil qui retourne en marque et Madagascar, atonat logique, merka mi saradi. Saradi, lucirai, sikirai. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Tiara, n'est-ce une voix case, Manuel Chanao, ni le JT. La saveur ultime des fruits. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, Manuel Chanao, ni le JT. Un produit de Chine. Telma, Safid, numéro 1 Malagas, Manuel Chanao. Nara batu kuhari tunga suinda tena tini ftona ni fapala lambavu takariva ni talata fa rumbeful ni vula na februari si rumbeful si rorif retu ni lotenti. Lusambuzi na yuarivi uhima mnyiri na jani dhi vorozui tamira rafanjana na anjami na tetonti. Nuresni ptsare tani efchan farute ni mnitribna den lusini rara ugrats feren anjuan fantach fanita lata fasien befu februar nu ivo kanidi. Fierne sainte qui a annivelé un fantache fan en pied de Madagascar, il refile une annivelé un fantache isan en dichani fivouani flumpirine na voluen tanya disabeba. Fitu amiro zula voruru ina nofana fia na tau mazanga mizoftuna izau nuchate akiro polis pirenin na nunka nisabut lasateu. Eo mikulsena kusa injai mikaske nifana rena niru vade misa diembe fulu iro tulkev chavurai achetu. Ari anivelani mitaki nifana pina ni maul iro upanuicha au Venezuela amizoftuna izau. Santuna mbova ua tulchenao miti andro aniti ro tup klasi tup kubavi asenenao anaraka izani acham nifarani. Awanati nitapani farusika te anaraka nizana pandarana teni anglisi ni uyanao ar ni insolit fazolu anulcham nao ni vavansungat na andro anzai. Alohan'ny anarantsika ireo vaovao izay nasongadina taminao tao anatin'ny lohateny teo dia tsara naloha ny mijery ny vaovao mikasika ny toetry ny andro. Orana natoraly ilay nirotsaka androany maraina iny araka ny nambaran'ireo sampana mpamantatra ny toetry ny andro. Tsy azona taona na minaviana azy noho ny fiforonana tampoka mbola aina itony rotsakorana satria anatin'ny vaninandro ny orana mihitsy isika amin'izao fotoana izao angom-baovao teny amin'ny meteo tena mpandrinombo nataony domona Ranjoanarivo sy Ianjarakotono iray. Volana desambra hatramin'ny febroary eo no tena ahitana rotsakorana besaka eto amintsika. Ao anatin'izany indrindra isika izao hoy ireo teknisiana eto anivony sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Raha oharina tamin'ny taon-dasa nefa nahery kokoa ny rotsakorana tamin'ity taona ity. Itoy androany sirahampitso ny orana eto Analamanga. Vina avy nanorambaratra ny avaratra andrefan'ny nosy sy ny ilana andrefan'ny atitany raha toka oram-pahavaratra mahazatra ny any Bongolava, Menabe ary mandidina ny tangorotendrombohitra Analavelona. Ahitana fiakarany maripana indrindra eto afovoantany no jerena. Any amin'ny 1950 hatramin'ny 1960 ny maripana ambany indrindra. Ny maripana avy indrindra kosa dia 1960 hatramin'ny 2-30 degré Celsius. Efa resaka hoe any amin'ny resaka fiovaovana indray izay no mety hanazavana azy. Mikasika manokana an'ilay resaka rotsakorana ny moaly ny alina hatramin'ny maraina dia izy izany tsy niresahana mihitsy izy satria ny raha vinavina natao izany dia hoe ho tapitra any amin'ny 2-folo alina na amin'ny ray alina any ny rotsakorana izay voafantatra fa hoe isorana ny alina.
fa nefany misy orona tampoka indray a tany amin'ny ataontsika hoe tany amin'ny roa maraina tany dia ny hitatra mara-patonga taty amin'ny fito maraina ty ireny zany tena atao hoe inona ny anazavana azy ataontsika hoe dinamika pura zany ireny a sarotra be zany mipike an'ireny ireny tena atao hoe tena sarotra no prévoir azy zany satria izy io zany misy faktera mety maromaro mety mahatonga azy hoe miforona tampoka indray a aorinan'le fa le fetra zay ny eritreretina hoe hitsahara an'la orana. Tsy mbola ilaozan'ny andian-drahona miodiody manodidina ny nosy raha amin'n'ity herinandro ity hoiatraniny avy amin'ny sampana mpamatatra ny mety ho toetry ny andro eto ampandrin'omby. Na izany ary arahi maso akaiky ny mety ho toetry ny andro amin'ny herinandro manarak'io. Ny rotsakorana sy ny oram-baratra izay misy fiantraikany lehibe amin'ny famatsiana herinaratra. Mbola miaina anatin'ny fahatapahan-jiro aloha ny faritra sasany eto andrenivohitra. Araka izany dia misy fiantraikany amin'ny fiveloman'ny mponina nefa izany toy ny fahasimban'ny fitaovana ampiasaina ao an-tokantrano na ihany koa miteraka fahatsiantsoka amin'ny asa atao. Ankilan'izay kosa manazava ny jirama fa noho ny fanamboarana ataon'izy ireo no mahatonga ny fahatapahan-jiro ka isoroana ny fanelingelenina mety ateraka izany ezahan'ny jirama hiverina amin'ny laoniny mialohan'ny ora voatondro ny famatsiana ny herinaratra. Nanao ny fanadizana mahakasika izay miaro sorojoravaka sy zora Andriatsalama. Miankina betsaka amin'ny herinaratra ny asan-dry Michel izay mifototra amin'ny soudure isan'andro nefa maritra fefakadiny na antsasakadiny eo ny fahatapahan-jiro. Any ka misy fiatraikany amin'ny famandrihana ataon'ny mpanjifa izay lasa tara herinandro latsakeo ny famitana azy. Misy komandina zao varavarana maromaro fa ohatra azonao de asabotsy ohatra amin'ny fotoana de tapaka foana jitso ndraindray de tsy vita le de akiny zay mba miamitra kely amin'ny herinandro ambony zany le izy a fa tapaka foana tapaka ny jiro. Voatapaka mihitsy ny jiro no tonga teto amin'ndry faby izahay mpianatra sy olona manandraraha amin'ny biraom-panjakana no betsaka manao fotokopia na impression eto saingy mampitaraina azy ny fahatapahan-jiro inefatra isan'andro izay mitarika fahasimban'ny fitaovana ampiasaina ka lasa miteraka fahatsiantoka. Ohatranay zao efa nisy kana machine ampiasaina eo dia tapaka ny jiro dia tonga ilay izy dia tsy mivelona tsony ilay machine fa tonga dia voan-siriko ihany anatiny any dia maty ilay machine dia voatery izay tsika tsy mandeha manamboatra. Misy amin'ireo manandraraha eto no tsy mahandry ka lasa ao ihany koa nefa no mazoto miandry ny fiverena ny jiro indray. Ohatra kely any jirama tokony mba tapahana amin'ny andro esana izany ilay jiro fa mba amin'ny alina farafaratsiny satria asa ataonay ilay izy. Fa mahatsiaro vomafy noho ny fahatapahan-jiro matetika ihany koa ny mpivarotra hani-masaka mampiasa fitaovana mila herinaratra. Isan'izany ity toeram-pisakafoana ity, henan-kisoa sy anana, tongotr'osoa sy tsaramaso ny laoka androany ka voatery mitady vahaolana hafa izy ireo amanana loka isaky ny sendra izay fahatapahan-jiro izay. Frigo zao ny anay tsy mangatsika ny aory tamin'ny paimari ny anay ny loka amin'ny paimari dia tsy mafana ilay loka efa misy fatana mihitsy ny anay mipetraka reserva mipetraka eo dia amamin'io izay mamana loka sy vary rehefa ohatra hoe tapaka ny jiro. Araka ny fampandrenesana ataon'ny jirama antony miteraka ny fahatapahan-jiro amin'ny faritra sasany eto andrenivohitra ny fanamboarana ataon'izy ireo isoroana ny fanelingelenana mety ho aterak'izay anefa ezahan'ny jirama hiverina amin'ny laoniny mialohan'ny ora voatondro ny famatsiana jiro. Izay no mahakasika n'iny vaovao iny a hanaraka dokam-barotra aloha isika hiverina eto afaka fotoana fohy. Mitoy ny logite mitana an-tsainy maro sy ny mpanara vaovao ny fisamborana lehilahy iray teny Narobia io arivo.
Aingana raha toy ny fiparitahan'ny sarotra tamin'ny alalan'ny tambazotra sosialy fanatanterahana ny didy fampisamborana avy amin'ny fitsarana manokana misahana ny azo sarobidy noho ny tranga androany raha ny fanazavana voaray voalaza fa ilay mpandraharaha voaroroy amin'ny raharaha andramena ilay voasambotra ny ariva teo ary efa namoaka filazana nampikaroka azy hatramin'ny telo taona izay ny teo anivon'ny Bianco. Niparitaka vetivety tamin'ny tambazotra sosialy androany ariva ity sary ity. Sary ahitana olona navoaka ny polisy avy ao anaty fiara tsy mataho-dalana miisa roa. Tranga izay tsy nampoziny teny amin'ny manodidina. Zalay avy tety ohatra misy polisy manambana an'ilay katikaty raha anankiroa. Nasiana voaka daholo tao anatiny dia nasiana amin'ny tany daholo dia nambana amin'ny basy. Dia ny isankiray hitanay netiny fa tsy haiko hoe firina firiny neto fa akiray aloha azo sira hoe hitako netiny ihany tazana avy ety lavitra ty moa somary nanantona zarara nanantona azy zay fa matahotra koako basy le izy ny olona efa mihamitahorana dia izay ny zavatra hitanay teo. Fieritreretako anazy zany ohatra tsisy action ty fotrany hoe olona efa raha maso avy tany tsy fantako tany ireny dia teto no samborony. Tsy hita mazava ao anatin'ity sary nalain'olon-tsotra ity ny endrika ilay lehilahy voasambotra saingy raha ny fanazavana voaray dia ilay mpandraharaha antsoina hoe Maminirina Jean Edi izay voaroroy amin'ny resaka andramena any amin'ny ilany atsinanany nosiny. Tsy mbola nahazoana fanambarana ofisialy ny avy amin'ny mpitandron'ny filaminana saingy no hamafisin'izy ireo fa fanatanterahana ny didy fampisamborana avy amin'ny fitsarana manokana misahana ny azo sarobidy ity ny tranga teny Alarobia androany ariva ity. Tsy aivina fa efa nokaroana ny taona 1940 ity mpandraharaha voalaza fa nosamborona androany ity ary efa nisy ny filazana mampikaroka azy navoaka ny biraomaleo tena miady amin'ny kolikoly. Nandritra ny tetezamita no naharenesana matetika ny anarany tamina raharaha andramena. Fantatra ihany koa taorian'ny fikaroana azy nisy fotoana lasa tany ivelany ity mpandraharaha ity ary izao voasambotry ny mpitandron'ny filaminana izao rehefa niverina teto antanindrazana. Vaovao mikasika ny tsy fandriam-pahalemana kosa fito amin'ireo jiolahy voaroroy ny natao fanafihana tao Mahajanga amin'izao fotoana izao no tratehaky ny polisim-pirenena nanomboka ny sabotsy lasa teo. Tamin'ilay fanafihana inefatra ny sesy nandritra iny herinandro lasa teo iny ny iray maty voatifitra rehefa nikasa andositra misy amin'izy ireo no efa nigadra namerikeloka ny rola hafa kosa mbola karoana izay afantatra fa manana basy any amin'izy ireo. Voasambotra niaraka tamin'izy ireo ihany koa moa ilay jiolahy namonika rano teny amin'ny bijouterie Krishma Joga raha ity vaovao ity. Fito amin'ireo jiolahy voaroroy ho nanao fanafihana ny sesy teto Mahajanga amin'izao fotoana izao no tratehaka ireo polisim-pirenena teto an-toerana nanomboka ny sabotsy 5 volana febroary lasa teo iny niaraka tamin'ireo mpapetrano azy. Tsy hoe raha nangina izay mpitandro ny filaminana hoe ireto tompona andraikitra dia tsy niasa fa nametraka lamina matipaiky nahafahana ny sambotra azy tamin'ireo toerana maro samihafa teto Mahajanga. Alohany tamin'ny mercredi zany ny Alarobia tao Ambalavolo dia ny maraina an'io zany a le tamin'ny folo a teo bazara Mahajanga be dia ny tamin'ny le 9 koa zany samedia le olona fanafihana koa tao amin'ny Manjarisoa tao amin'ny Fitimo de ny maraina be tamin'ny rosa samy maraina koa zany a tao Morafeno reo efatra ireo zany a no fanafihana nisy teto tapitanana Mahajanga. Eto izay mpitandro filaminana zany a dia milaza fa maro mantsy ny resaka nandeha tamin'ny aina aman-jery a kanefa misy izay mpitandro filaminana dia tsy mipetraka fotsiny amin'izao fa manao ny fikaroana fa tsy voatery kory zany a ho ataonay tamitamina amin'ny aina aman-jery hoe izay mpitandro filaminana any a dia manao an'izao na manao an'izao satria misy stratezia zany tsy maintsy ampiasana ny fanenjehana an'ireny jiolahy ireny.
voasambotra ao anatin'ireto jolay ireto ilay jolay voaroroy ho namono ilay karana teny amin'ny abjoterie cris teny mahajanga be io ihany koa ilay nitifitra tovilahy teo amin'ny masony tamin'ny fanafiana ny épicerie miracle teny ambalavolany ny volana aogositra tamin'ny tondasy io jolay io ilay maty voatifitra rehefa nikasa ny andositra atreto zany a olona fito ny voasambotra amin'io aferana ataky teto tapitanana majandy io ny ray a dia ino moa tonga dia dirako nio fito a tafiditra tao anatin'io zany ny ataky rehefa reo ataky rehetrarehetra reo olona andian'olona ireo ihany nanao an'io ataky efatra teto tapitanana majandy io reo olo ireo ihany nanao tao basarabe a nanao tao amin'ny ambalavola nanao tao morafeno a dia tao amin'ny manjary soa ireo ihany rehefa tratra zareo a tao zany misy ny atao hoe fourniture de moyen na me nitondra n'le moto tao bazary be efa tratra ao ny zala le nanafika tao a efa tratra ao io zany de marioako manokana eto efa gadra anisan'ny gadra voasambotra le tao a na nitifitra n'le karana io a gadra na tany a marovoay de vita tamin'le sezy tamin'le seize janvier teo a ny sazina dia izy zao efa nanao ny asa ratsiny zao sady a dia efa voasambotra izy io momba an'io a dia izao efa renareo koa moa hoe misy ray amin'ireo maty nafaty azy dia namaly pôlisy izy rehefa voatana tao amin'ny violon a dia ansamborony vatanybany basin'ny pôlisy a dia naikitroka izy dia voatery moa ny pôlisy zany a tsy maintsy nandray décision a nitifitra azy dia maty izy misy amin'izy ireo nefa nigadra namerikeloko vao nivoaka ny fonja tany marovoay ny volana janoary lasa teo iny ny rola hafa kosa mbola karoina izay fantatra fa manana basy any aminy mitoy ny fikaroana ataon'ireo mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao raha toa ka efa natolotra ny fitsarana androany andry ireo jiolahy rehetra ireo manao antsoavo ireo veo anivo ny polisy pirenena eto mahajanga amin'ny fanomezam-baovao avy amintsika tsirairay avy mba anamora ny famongo na ireo mpanao ratsy eto an-tanàna amin'ny alalan' ireto larana ireto 034 05 998 66 na ny 034 09 553 72 na ny 032 98 888 57 larana ho an'ireo mponina ao majanga izay mety mila hampiasa izany ary mampiasa fitaovam-piadiana mahery vaika ireo jiolahy ireo a ireo mpanao ratsy a ary misy amin'izany no tratra sy sarona ihany koa tahaka ity nitranga tao tomasina ity satria fitaovam-piadiana maro isan-karazany a no saron'ny mpitandro ny filaminana raha ny fantatra dia isan'ireo fitaovana no entina namonoana ilay mpitandro ny filaminana ny volana janoary lasa teo ireo fitaovana ireo fanafiana maro ihany koa no heveriny mpitandro ny filaminana fa no entin'ireo olon-dratsy sy nampiorory ny tanany tomasina tao anaty ny volana vitsivitsy ireo araka ny fanadiadiana oentiny rodan nomenjana ary saro ny mpitandro ny filaminana teto toamasina ny fitaovam-piadiana mahery vaika maromaro raha ny fanazavana dia noentina nanatanteraka ireo fanafiana nafatesana olona teto amin'ny toerana tao anaty ny volana janoary lasa teo iny izany ny farany herinandro teo no nahatrarana azy ireo tao amin'ny tranona olontsotra iray ary niaraka tamin'izany ny basy kalakinkova sy basy pa ary balamaro dia tsinona ma zany fa kalakinkova anaky telo dia boite charger anaky dimy dia munitionn'ireo kalaky ireo ma zany misy miisa 122 aroa amby roapolo amby zato zany dia koa ma zany mbola misy pa anankiray dia munition'ny pa ireo ma zany araiky amin'ny telopolo ny isany dia koa ma zany misy sabra anankiroa mbola tratra tao amin'n'ity trano ity ihany koa ireo entana alitra izay tsy mbola lafiny izy ireo niaraka tamin'ny moto iray fa tamin'ny alalan'ireto fitaovam-piadiana ireto no namonoana ilay mpitandro ny filaminana ny volana janoary lasa teo raha ny fanadiadiana tiako marina ihany koa ma zany fa ireto basy reto ma zany satria amin'ny alalan'ireo munition ireo ma zany nafantaranay fa anisan'izay fanafiana nataondry zareo tamin'ny nafaty an'ilay pôlisy tena tanamborozano io zany lay basy nampiasain'ry zareo miaraka amin'ilay munition satria mitovy zany lay
numéro le bala rima zany mitovy amle nafatesan'le bala nampisinjareo tamle namonro zareo le polisy iny zany. Voatotra ny fampanoavana ny toy ny rarara ny fanazavana trany ny toy ny ezaka fampandriana fahalemana eto amin'ny renivohitry ny faritra tsinanana ankehitriny izany dia hoentina amerenana ny fatokisan'ny vahoaka ny mpitandro ny filaminana raha araka ny fanazavana voaray. Mbola ijery ny vaovao mikasika ny raharampitsarantsika rehefa avy eo. Ny alohan'izay aloha mbola fa hoeny amin'ny soeny indray isika amin'ny fakarakarana ny fifidianana sy ny lisy mpifidianana. Fantatra mantso fa mbola namifisin'izy ireo androany fa mitohy ary tsy mifarana ratsy amin'ny fadimy ambin'ny folo ny volana febroary izao ny fisoratana anarana ao anatin'izay lisy mpifidianana izay. Ankoatra ny fametahana ny peta-drindrina misy ihany koa ny fanintanana ataon'ny filoham-pokontany ho an'ireo olom-pirenena mafeno ny fepetra nefa mbola tsy tonga ny soratra anarana teny anivon'ny fokontany. Raha mihoatra ny tamin'ny herintaona dia tamin'ity taona ity no latsaka ambany dia ambany ny tahampisoratana anarana anatin'izay lisy mpifidianana izay nanatrika ny fivoriana niarahany soany tamin'ireo filoham-pokontany androany ary mitatitra ny mahakasika izay soany andrenirisa sy misy ary zafizatofo. Ny avo soratra anarana ireo mpividy rehetra mahafeno fepetra anaty lisitra ny tanjona uniseni tsikaritra ny efa famarisarisan'ny fahasoan'ny olona manoratra ny anarany eny anivon'ny fokontany. Manamarika izany tahampisoratana anarana izay latsaky ny iray isanjato ho ihany vao miara-mahaleo tena misana ny fifidianana androany. Manolohan'izany nanamafy izy ireo fa mbola mitohy ary tsy mifarana raha tsy ny zoma fa dimy ambin'ny folo ny volana febroary izao ny fandraisana anarany eny anivon'ny fokontany izay misokatra tsy ankiato. Dia atreo amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary ka atreo amin'ny fahavalo amby roapolo ny volana febroary a mamarana ny fampidirana an'ireo le olona reo sense rehetra ireo ao anatin'ny solosaina ny eny anivon'ny vaomiera-pifidianana ny distrika. Tonga amin'ny fahavalo amby roapolo ny volana febroary a dia efa mivoaka lisitra antaratasy zany le mpifidy rehetra izay a resensena rehetra de faranana vonjy maika. Efa misy ihany ny ezaka ataon'ireo filoham-pokontany anentanan'ireo mponina eny fotony. Isan'izany ity filoham-pokontany iray avy eny Ambohimanarina ity. Fanentanana atao amin'ny olona zao a dia mametaka fisy. Dia ankoatran'ny fametahana fisy iny a dia manentana mikabary rehefa misy fivoriam-poko famangina manjomo matetika misy ady dia resahanao koa ny resaka lisy mpifidianany tongava amin'nysoratra zay tsy tao anaty lisitra fa ny ao anaty lisitra zany a tokony tsy hetsika ntsony nefa ndraindray a misy fihetsehan'le efa tao anaty lisitra. Nanatanteraka fivoriana niaraka tamin'ireo filoham-pokontany eto andrenivohitra ny seni androany nisy indrindra ny toromarika hanomena azy ireo mikasika ny fanavaozana isan-taona ny lisy mpifidianana tahaka izao. Ty fionana amin'ny fokontany ity a de misy antony lehibe anankiroa ho an'ny Antananarivo fa na any amin'ny faritra hafa ihany koa raha de misy hetsika tahaka an'izao a ataon'ireo ratsamangaika ny seni fa ho an'ny eto Antananarivo zany a de ataontsika hoe natao manokany ty fionana itya mba hijerena tsara ny firindran'le asa eo amin'ny fampidirana an'ireo olona tafiditra ao anatin'le carnet de recensement zany a sy ny ao anatin'ny base. Marina fa amin'ny dimy ambin'ny folo mai izao no famarana natanteraka ny lisitry ny mpifidy lisy fifidianana izay ho ampiasaina amin'ireo fifidianana rehetra amin'ny ity taona ity isan'izany ny fifidianana solombavam-bahoaka sy ny fifidianana ben'ny tanàna. Pejin'ny kolontsaina nanomboka omaly ny fiandry fandraisana ireo tolokevitra na fanamariana avy amin'ny malagasy tsy ankanavaka mikasika ny fanarenana ny rova. Raha ny fanazavany italian'ny kabinetra ny ministeran'ny kolontsaina dia hoaravin'ny ministera sy ny fitondram-panjakana ireo tolokevitra ka orinan'izay vomiroso amin'ny asa fanamboarana nijery ny fizotran'ny fametrahana izay tolokevitra izay tetsy amin'ny hatranombokom-pirenena nosy androany sony andreniriana sy misy ary zafinjatofo. Ato amin'n'ity efitrano avy aty amin'ny ilany avy eto amin'ny tranombokom-pirenena anosy ity no andraisana ireo tolokevitra sy fanamariana na ara-teknika na ara-pomba na ihany koa ara-tantara mikasika ny fanarenana ny rovana Antananarivo. Somary nangingina ny androany hatramin'ny omaly miisa valo ireo olona tonga teto raha nambaran'ireo tompona andraikitra ary miisa dimy ambin'ny folo kosa ireo antota taratasy voaray. Fantatsika fa vakim-pirenena io rova manjakamiadana io
Eto Antananarivo izy a fa ho an'ny voka malagasy satria vakom-pirenena iraisam-pirenena koa io efa voasoratra ao anatin'ny voasokajy vako ka iraisam-pirenena amin'ny UNESCO izy io a dia ara-tantara izy io amin'ny maha hoe rovazy amin'ny malehitrano be rova iny a dia misy ny ara-tantara ao misy ara-kolotsainao ary misy ko a ara-pomban-drazana ka tsy azo ataotao foana ny fanaovana ny asa amin'izany fanorenana zany a fa tsy maintsy mijery amin'ireo lafiny rehetrareo ka noho izany dia misokatra ho any rehetra zay ny fampiatsoana ary eto a dia mbola mampandrisika ny olona zay mbola any a manana ny hevitra manana ny tolokhevitra mety lazaiko teo mety misy fanontaniana manelingelona ny sainy na ohatran'izany a dia tongava re amin'ny alatsinainy 8 febroary izao no mifarana izay fandraisana tolokevitra na fanamariana izay aoriany io voiroso amin'ny fandravonana ireo tolokevitra ny ministeran'ny kolotsaina sy ny fitondram-panjakana ka aorian'izay vao ho fantatra ny daty anomboan'ny asa fanarenana sy ny tetibidy ny fanamboarana tsy ahivina fa tafiditra ao anatin'ny fandarana sakapobeny fanjakana izay mifandraika indrindra amin'ny sehatry ny kolotsaina ifanarenana ny rovana ny Antananarivo io amin'izay lafim-baovao izay hatrahan'ny horonan-tsary vaovao maro be no efa nomanin'ny plajanpe filoha amin'izao akaiky ny fetin'ny mpifankatia izao a ary amin'n'ity farany herinandro ity ihany koa oronan-tsary izay notsingaina manokana mba hanomezana fafampo ny tsirairay isan'ny hojerena eny amin'ny plajanpe filoha amin'ny alakamisy ho avy izao ohatra ny oronan-tsary serandi pitihy ave bachelor tsy ho diso anjara amin'izany oronan-tsary alefa eny amin'ny plajanpe filoha izany ary isika rehetra Je suis désolé. Écoutez, vous m'offrez un café, j'y annonce. Vous me prenez pour ce genre de fille? Anokafanany fijerena horonan-tsary etsy amin'ny plaza ambefolo amin'ny alakamisy efatra ambin'ny folo febroary avy izao ny serendipity sy ny de bachelor entina hiverina amin'ny taona roa arivo ianao amin'io andro ny mpifankatio satria horonan-tsary nivoaka tamin'izany fotoana izany ireo. C'est du délire. On sort ensemble, ça y est? C'était juste pour savoir. Film préféré. Amin'ny efatra sasany ariva no anarahanao ny Serendipity, fionan'i Sarah sy Jonathan tany New York. Samy efa manana ny olotiana izy ireo nefa vokatr'izay fionan'izay dia niaraka namakivaky ny alina tao manantanina i Sarah sy Jonathan. C'est un coup du hasard. Je ne crois pas au hasard. Vous êtes folle. On peut pas passer la. Tatara-pitiavana ihany koa no atolotranao aoriany horonan-tsary io amin'ny fitora ariva ny alakamisy ho avy izao ihany no alefa etsy amin'ny plajany de bachelor tantarana lehilahy iray nisafidy ny janona ho mpitovo saingy nampiova izay fanapa-kevina izay ny fionany tamina tovovavy iray. Yes. There's a free concert on Saturday at perhaps you'd like to go. Raha alariary monja dia efa azonao atao ny mijery izay hoe horonan-tsary izay izany hoe séance anankiray a io 10,000 ariary io a na misafidy ianao na ny Serendipity na ny de bachelor na izy roa ihany koa tsy maninona fa mandora alariary ezaky ny séance ianao amin'ny zoma ho avy izao kosa no anarahantsika ireo horonan-tsary vaovao be anisan'izany ny horonan-tsary miaina ralpha 2.0 hojerena amin'ny endriny 3D amin'ny folo ora maraina tantarana olona mitady fitaovana iray izay mampiasa ny teknôlôjia izy ireo amin'izany amin'ny roa ora tolakandro indray ny Arita Battle Angel izay hojerena amin'ny endriny 3D ihany koa tout à fait humaine tu es la fille la plus humaine que j'ai jamais rencontré. Horonan-tsary anankiray izay nototsain'ny James Cameron fantatry ny olona manaraka manana ny lazany izany Ramsay izany ao anatin'ny fanatotosana horonan-tsary izay nomenany Robert Rodriguez moa izany izy io hoe andao hototosaina ry manga japonais no navadika izy io a andao jerentsika izay Alita Battle Angel izay amin'ny roa ora faranantsika somary mampitsikitsiky nefa ny mampitaintaina ihany satria dia somary voasokajy any anatin'ny film d'horreur ihany moa izany happy birthday to you izany hoe andihan'ny faharoa ny happy birthday izy io averina hojerena ny ralpha 2.0 amin'ny sabotsy 19 febroary ho avy izao etsy amin'ny plaza hatrany amin'ny folo ora maraina amin'ny 20 ora kosa no hiara hijery indray ny dragon 3 amin'ny endriny 3D ary ny Alita Battle Angel amin'ny roa ora tolakandro il faut que tu sois responsable quelqu'un d'unique. Et toi? Tu
tu n'es pas une fille comme les autres. Amni efatrola sasanoa le finjaina amin'ny plaza ampefloany happy birthday to you. Orinantsary sady mampitaintaina no mampime. Ofaranana amin'ny Alida Battle Angel ny fijerena sarimihetsika ny sabotsy avy io manomboka amin'ny fitorariva izany. J'ai été tué 11 fois. J'étais coincé dans la même journée que je revivais encore. Atiasany anao anaraka ny reny everina fa misy tandrify antsika tsirairay avy ireny horonantsara ireny fa hoeny anosy amin'izay antsika eny amin'ny tribonalina anosy teny no nitranganin'ny fitompitsarana ny tolakandro teo no niraisin'ny mpitsara tao amin'ny efitra faharoan'ny tribonaly anosy ny raharaha hugratsiverana tare jeneraly ny AMDP Iampiangana azy ny alatra fitaovam-panjakana antsokosoko fitaovana izay nambaran'ny fiarovana ny Huga Ratsiverina fa ny MDP fa tsy an'ny fanjakana velively ny talata fa sivy ambin'ny folo ny volana febroary no hivoaka ny didy mahakasika izay fitompitsarana izay natrehan'i Jerry Edouard Sillanza Rakotonoraina. Tamin'ny telora tolakandro no nanomboka ny fitompitsarana. Misa roa ireo voapanga niatrika ny mpitsara dia i Huga Ratsiverina tale jeneraly ny AMDP sy Arveliny Aina Tantely mpiara-miasa aminy. Ampangaina ho nangalatra fitaovam-panjakana antsokosoko izy ireo. Tsy aivina fa tamin'ny alahady fa 7 ny volana janoary no nanao fidinana teny antoerana ny vadintany nanamarina ny famoahana fitaovana avy tao Antaninarenina. Nahitana ireo entana ireo teny ampasany malo izay trano fonenina ny Huga Ratsiverina. Nametraka fitoriana ny fitondram-panjakana izay nilaza fa tompon'ireo entana. Araka ny fandaharana tao amin'ny efitrano faharoa tao amin'ny tribonaly anosy dia fitaovan'ny fanjakana ny entana izay mipetraka ao amin'ny biraom-panjakana. Nentin'ny mpitory nanamafy ny fiampangana ihany koa ny fanampitsohana birao iray. Tsy ny varavarambe miditra ao amin'ny AMDP akory fa birao fiasan'ny Huga Ratsiverina. Namoana ny entana izay tao. Amin'izy ireo, tsy nanana alalana hamoaka ireo entan'ireo intsony ny voapanga. Nanazava kosa nefa ny fiarovana fa fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana ny AMDP araka ny sady tamin'ny azy. Ao anatin'io statut ihany koa no manamafy fa ny filohan'ny filankevi-pitantanana sy ny tale jeneraly irery ihany no manana fahefana hitondra raharaha mikasika ny AMDP ny amin'ny fitsarana. Tsikera izay napetraky ny maître Andriamanalina Voalasina mpisolovavan'ny Huga Ratsiverina teny ampiandohan'ny fitsarana. No mafisin'ny tale jeneralin'ny AMDP ihany koa fa baiko ny ampita avy tamin'ny sampana miadidiny tetikasan'ny filoham-pirenena tarihin'ny tale jeneraly Augustin Andriamananoro no namoahany ireo entana. Nilaza ambava tamin'ny olona mpiandraikitra ny trano izany hoe ny concierge ny tale jeneralin'ny sampana miadidiny tetikasan'ny filoham-pirenena fa hoe asaivy mialainga anao ambraony ny AMDP fa ilainay ny trano hiasana. Nanamarina izany ireo vavolombelona avy amin'ny fiadidinan'ny repoblika nampanantsoina teny anosy raha nilaza fa naharay io bakio ary nampitaina ambava tamin'ny Huga Ratsiverina zany. Noho ny hamena hoy ny tenany no nandraisan'ny fepetra hamindrana ny entany AMDP tany an-tranony mandra-piandry toerana vaovao ahafahana miasa. Notsindrin'ny mpitory kosa nefa fa tsy tokony natao ny nanapitsoka ny birao eny na dia birao ny Huga Ratsiverina aza ny tao. Tsy fanaraha-ndalàna izany hoy izy ireo nangataka honitra 30 tapitrisa ariary ny fitondram-panjakana. Nanamafy izany ihany koa ny mpampanolalàna nandritry ny fitakiana nataony. Teny fiarovan'ny mpisolovavan'ny Huga Ratsiverina kosa ny fampisehoana taratra ilay oam-pitenena ara-pitsarana milaza fa ny fananan'ny MDP ireo entana ireo no manaporofo fa azy ireo ny entana. Ilay hoe possession vo titre izany hoe tsy misy manaporofo fa ny fitondram-panjakana ny entana satria tsy natolotra ny fanjakana ireo fa nampiasain'ny AMDP fikambanana tsy miankina tao amina birao mpanjakana. Taorian'ny teny fiarovana ny fandimbiasana no nanapahany mpitsara ny hamoahana didy amin'ny talata fasivy ambin'ny folo ny volana febroary izao tsy nahazo fahafahana vonjimaiky Huga Ratsiverina sy ny mpiara-miasa aminy. Nanao hevitra manoloana izany ny mpisolovavan'ny mpitory. Lizy moa lasa lefany any amin'ilay resaka hoe anazy le entana fa ny zavatra ohatrany amavany zareo dia ilay fanapoahana le fanapitsihana an'ilay varavarana izay nisy an'ireo le fitaovanareo tao amin'ny lapampanjakana zany tao amin'ny birao ny secrétaire général en présidence tao Ambohitsiroatra. Ny zafidy ny tsy hanao fanambarana kosa ny mpisolovavan'ny fiarovana miandry ny didim-pitsarana. Amin'izy ireo valifaty ara-politika no mitranga.
fantatra kosa fa efa miasa ao amin'ny biraon'ny AMDP taloha ny sampana misahana ny tetikasan'ny filoham-pirenena. Profo ny hamehana namindrana ireo entana avy tao amin'ny birao teo aloha. Arasaraka izany ny didy amin'ny efasivy ambin'ny folo ny volana febroary izao. Ny fifandraisan'i Madagasikara amin'ny any ivelany miisa fito ny fihaonana izay niarahan'ny filoha malagasy tamin'ireo mpitondra fanjakana sy andrim-panjakana hatany ivelany. Nisongadina tamin'izany fifanarahana samihafa nampihana an'i Madagasikara amin'ny fanatsarana ny resaka angovo sy ny herinaratra. Nasongadin'ny filoha Rajoelina nandritra io fihaonana io kosa ny mba hamoahana aingana ny fanampiana ara-bola hanamafisana ny fampiarana ny tetikasa sy ny viana fampandrosoana ao anatin'ny politika vaovao an'ny fanjakana. Isan'ny nanamarika ny dian'ny filoha Rajoelina tany Etiopia ny fihaonany tamin'ny sekretera mpanatanteraky ny vao miarana toekareny ny firenena mikambana ho an'ny Afrika na ny UNECA nahitamboka ny dinika satria nahavitana fifanarahana ahafahana mampiakatra ny tanjaky ny herinaratra ho an'ny Madagasikara. Arak'izany, amin'ity taona ity, ny fanombohan'ny tetikasa hamokatra herinaratra 100 megawatt raha toa ka mbola ny 500 isanjato ny malagasy no mahazo jiro aloha amin'izao. Nisy ihany koa tahorian' izay ny dinika ny fanaovan'ny filoha malagasy tamin'ny tale jeneraly ny Africa 50 izay vonona mpiasa vola hatramin'ny 78 miliara dolara amin'ny firenena 70 atsy Afrika. Tafiditra ao anatin'izany Madagasikara ka tanjona ny anoana ara-bola mba hahazoana vahaolana maharitra amin'ny resaka herinaratra. Fa naneho ny fahavononany hanampy an'i Madagasikara amin'ny fampivoarana ny sehatry ny angovo ihany koa ny BAD na ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fampitomboana 20 megawatt ny herinaratra ampiasain'ny mponina. Nasongadin'ny filoha Andry Rajoelina nandritra io fihaonana io kosa ny mba hamoahana aingana ny fanampiana ara-bola hanamafisana ny fampiarana ny tetikasa sy ny viana fampandrosoana izay tafiditra ao anatin'ny politika vaovao ny fanjakana. Any ivelany indray. Ny antsy fidinana an-dalambe nentina nanohitra ny fitondrana ireo antoko politika manohitra any Venezuela tamin'ity androany ity. Ity fivoahan'ny fanampiana amin'ny maha-olona izay tena ilaina any amin'izao fotoana izao no mampifanenjana ny mpitondra fanjakana sy ireo mpanohitra any an-toerana. Toy izao hatrany ny andavanandro ny reto mponina amin'ny sisintany kolombiana ireto. Hita reraka ireo olona tsy manakohanina marary ny ankabeazany noho izany dia mandeha tady fatratra fanafody sy sakafo ireto mponina venezuelana ireto. Saika tsy ahitana firenefa izany any an-toerana amin'izao fotoana izao na misy aza dia lafo dia lafo. Izany tranga izany indrindra no mampifanolana sy tsy mampifanaraka ny filoha venezuelana Nicolas Maduro sy ny filohan'ny mpanohitra any an-toerana Juan Guaido. Izany marina na dia mandaha izany tanteraka aza ny governemanta. Betsaka amin'izao fotoana izao ny olona maty vao tonga any amin'ny hôpitaly noho ny tsy fampiny ny fanafody. Mbola tsy manaiky ny idiran'ny fanampinina ao Venezuela nefa ny filoha ao an-toerana Nicolas Maduro ho azy dia midika ho fanampiny miaramila ao Etats-Unis no manaiky izany fanampiana izany. Nambarany Juan Guaido tamin'ny tambazotra tserasera Facebook ny anefa fa efa nisy fanampiana voaray fa tsy voafaritra kosa ny fiavian'ilay fanampiana. Mbola nanampy ihany koa ny tenany fa mitaky ny fanatsarana ny lafin'ny demokrasia ao an-toerana. Ilainay ny isy midingana amin'ny fifidianana vaovao mba ho fifidianana tsy misy alatra, tsy misy tsindry ary tsy hahafahana ireo manam-bola mividy ny safidim-bahoaka. Juan Guaido izay niantso ireo mponina venezuelianina nidina an-dalambe tamin'ity androany ity tanjona amin'izany nisarika ny sain'ny mpitondra. Ity moa no fidinana an-dalambe fahatelo nataon'ireo mponina taorian'ny 20 janoary sy ny 2 febroary lasa teo. Tsy mbola nihetsika manoloana izany anefa ny mpitondra fanjakana.
Fa any Italia kosa dia mbola mitohy hatrany ny fahatezeran'ireo mpamboly sy mpiompy any an-toerana na ao Sardaigne no marimarina kokoa. Raha fidinana an-dalambe no nampisehoan'izy ireo ny fahatezeran'ny herinandro lasa teo, dia tamin'ity andro an'ity tamin'ny fomba fanairana hafakely indray no nentin'ireo mpamboly ireo. Nandatsaka ronono tamin'ny tetezana lehibe iray izy ireo ary nanakana ny lalan'ireo mpandeha. En Italie, les producteurs de araka ny hitantsika amin'ny sary dia ronono mihitsy no alatsaka ireto mpamboly mpiompy any Italia ao Sardaigne ireto. Tezitra mafy amin'ny fitondrana ao Sardaigne izy ireo ka itiny fomba hitan'izy ireo fa tsara indrindra entina anehoana izany. Tao Azieri no nisehoan'izany rano marimarina kokoa. Amanaly n'ireo mpanjara ronono tamin'n'ity faritra ity no nifanome fotoana mba andraraka izany ronono izany teto amin'ity tetezana lehibe ity. Raha ny fantatra, ronono 50 barika no efa nararaka izy ireo teto ny tapany maraina omaly. Antony tena anaovan'izy ireo izany ny fanapaha-kevitra noraisiny teo anivon'ny kommune fampidinina ny vidin'ny ronono. Tsy manaiky izany anefa ireto mpiompy ireto fa milaza izy ireo fa mora loatra ny vidina anaovan'ny fanjakana izany ka lasa mahafaty antoka. Miantsona eo anivon'ny kommune araka izany izy ireo izay irizany vidina ronono izany. Izay ny vaovao izay narahantsika tao anatin'ny tapany voalohany ampatsahivana aminao ihany ireo vaovao izay nisongadina ny fisamborana ny maminirina Jean Edi izay voaroroy tamin'ny raharaha fanondranana andramena efa nikaroana hatramin'ny taona 1950 ary nafindra avy hatrany teny Tiafaha. Teo ihany koa ny fitompitsarana ny raharaha AMDP izay niampangana ny Graduel Ratsiferana azafady izay sy ny mpiara-miasa aminy arasana amin'ny talata ny volana febroary ny didi mpitsarana amin'izany. Anaraka ny tapany faharoa isika orinyreto dokam-barotra ireto ireto ny sombiny amin'izany. Ireo voambolana anatin'ireo vanim-potoam-pahavaratra izay iainantsika amin'izao fotoana izao ary mandinina ny mety ho toetry ny andro no zaraina aminao indray anatiny zanam-pandaharana teny anglisy androany. Andro iraisam-pirenena ho an'ireo voan'ny andro be androany mikasika izay indrindra ny hoianao antsika satria dia nanontaniana ireo sendrana indray hoe inona ny fihetsika voalohany tokony ho atao manoloana ny olona iray voan'ny andro be. Raha antsika anatin'ny hafakely na ny insolita kosa ny sekoly ambaratonga fototra iray any Frantsa mandray mpianatra amin'ny alalan'ny internet. Mbola sainatra ianao tsy saraka aminay menadao ariana ny reto dokam-barotra ireto. I used to believe we were burning on the edge of sun.